soa eto amin'ny fandaharana hoe mety hampahafantatra anao indray ahoana ary mety ho toetrantsika rahampitso indray anao amin'izao fotoana izao. Salama daholo tompoko. Raha momba ny toetrantsika amin'izao izany dia mbola manjaka hatrany ny tsiokan'ny alizay. Fa any amin'ny mety amin'ny latsinainy any somary alefadefaka indray izy dia mety hisy fisavany kely izany ny toetr'andro raha ny aty amin'ny afovoan-tany aty. Any an-dranomasina indray amin'izao dia vinavinaina mety ho hisy alin-drano izany manomboka rahampitso aty amin'ny Taolagnaro ka hatraty amin'ny morontsiraky Morombe ka mety hahery izany ranomasina amin'ny morontsiraka iny dia tokony ho mailo ny mpiandriaka amin'iny morontsiraka iny. Fa toy izao ary no vinavinan'ny toetrantsika ny rahampitso. Rahampitso dia hisy orana miatoato aty amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana, aty amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana iny. Ny aty afovoan-tany moa izany dia andrahona ny andro ary mety hivoarana herika izany amin'ny faritry Mangoro sy ilany atsinanan'i Analamanga iny. Fandimby rahona sy masoandro amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro indray dia. Mbola mitoetra hatrany ny orana aty amin'ny faritra avaratra atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe aty amin'ny Maroantsetra ka hatraty amin'ny faritra atsinanana iny. Somary andrahona ny andro aty amin'ny atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany, toraka izany koa aty amin'ny morontsiraky Diana. Ny aty afovoan-tany moa izany dia somary sava kely ny andro, mety fandimy eo ny rahona sy ny masoandro. Ny faritra andrefana iny dia mibaliaka ny masoandro. Izao indray ny vinavinan'ny maripana antsika rahampitso. Maripana rahampitso, misy fiakarany kely fotsiny izao ny maripana farany ambany raha ny aty afovoan-tany izay eo amin'ny 12 sy 15 degré celsius. Ny morontsiraka moa dia mihoatry ny 20 degré celsius ankoatra ny aty amin'ny Toliara izay tafidina 18 degré celsius. Raha ny tolakandro indray dia tsy nahitana fiovana ny maripana ambony satria mbola eo amin'ny 22 degré celsius eo hatrany ny aty afovoan-tany, dia amin'ny morontsiraka atsinanana moa izao hitantsika amin'izao dia eo amin'ny 17, 18, 29, fa ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny no hitantsika hoe mihoatry ny 30 degré celsius. Izao indray ary ny toetr'andro ireto tanan-dehibe ireto. Hisy orana izany ny any Paris. Ho arakotroka izy any Nairobi sy Bangkok, hibaliaka ny andro any Johannesburg ary hifandimby ny rahona sy masoandro ny any Milan. Toetr'andron'ireto nosy rahavavy ireto indray dia hisy orana ny any Seychelles fa hifandimby rahona sy masoandro any Maurice, Comores sy La Réunion. Izay indray mamarana ny fandaharantsika amin'izao hariva izao. Mipetraka amin'ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.